Ao Betania dia mitovy amin'ny olona rehetra ihany izahay, mpanota voavela eloka na dia vehivavy marina aza. Tiantsika Andriamanitra, porofon'izany ny tenako. Tsy nitady azy aho fa izy no nitonga nitady ahy satria teo ampanaovana maky azy aho no sendra azy. Ary naharefa eo tato anatiko hoe avy ity any an-kafa. Tsy nanana fahitana aho, fa tato anatiko dia tsapako fa Andriamanitra dia fitiavana. Ka miaraka aminy dia afaka miaina amin'ny tena fitiavana izay notetiaviko teny rehetra teny, afa-tsy tao amin'ny toerana izay misy azy. Ny ampitso maraina dia nitsambikina avy ao anaty fiara aho, niona tamin'ny lehibeny relijiosy. Efa hatramin'ny taona 737 i Paul Odile no masera Dominicanina ao Betania, fikambanany reliziosy izay mavondrona ao amin'ny fiainam-pimpanjinana ireo vehivavy izay nandalo lalandavitra nitondra hatrany amin'ny fonja sy ireo vehivavy hafa nanana fiainana milamindamina kokoa. Ireo reliziosy rehetra ireo dia manoka tena amin'Andriamanitra ao anatin'ny firaisam-pirahalahiana izay miorina ao anaty fifanajana. Eto amin'ny iray amin'ny fikambanan'izy ireo isika amin'izao fotoana izao, eto Montferrand-le-Château ao atsinanan'ny la Frantsa. Pour nous à Béthanie, c'est vraiment Ho anay eto Betania dia ny afatry ny famindram-po sy ny fanantenana no mitoetra ato am-ponay. Ny tsirairay dia tsy maintsy mivonona ny ho voaendrikendrika na aiza izy na avy aiza. Ao Betania, ny vehivavy iray tsy mbola nigadra mihitsy dia mety ho avosiketa olona efa nigadra indray mandeha. Dia mihevitra hoe isan'ny antsonay fanomezam-pahasoavana ho anay ny miaina indray andro miaraka amina vehivavy sarotra iaraha-monina izay azo heverina fa nandia fiainana sarotra. Fa mifanaika amin'ny mahazahay aminay izahay ankehitriny. Tsy ampahafantarinay ny fikambanana ny lasanay, miaina anaty fifanajana izahay. Izany no ahafahanay miaina indray, miaina ny mahazahay anay, tsy mitodika ny lasa. Tsy zavatra ratsy ny fifanajana ao Betania, fa fandanjalanjana izay tokony ho tenenina ao anatin'ny fitiavana, hanajana ny namana amin'ny maha izy azy. Le passé n'existe plus. Foana ny lasa. Misy ihany anefa izy mba ho arenina indray. Amin'izany ny tsirairay dia samy manana ny asany ary mifanampy amin'izany izahay. Ho ahy manokana dia nahatsapa fahafahana lehibe aho raha vao niditra tao Betania. Vita hatreo ny fitsaratsarana ivelany. Mitovy daholo ny fitafiana, falery aho, tsy mitady hoe inona indray no hanaovana androany. Mitovy daholo izahay mirahavavy ary mahafinaritra tokoa. Quand nous faisons profession, Tamin'ny fotoana nanaovanay voady dia hoy izahay hoe manaiky ny aina ao anatin'ny fiombonam-pirahalahiana sy ny famindram-po izahay. Teny mafonja ireo, fiombonana, firahalahiana, famindram-po. Si je heurte avec mes sœurs, Raha mifandona amin'ireo rahavaviko aho, ny vahaolona dia miezaka ny manao ny tsara. Mazava ho azy ny zavatra rehetra dia mitondra ny amin'Andriamanitra raha tiany izany, fa indraindray dia tsy tody izany. Mahita fahafinaretana amin'izao fotoana iezahana amin'ny tsara izahay, satria isakariva
alohan'ny vavaka dia misy fotoana ionanay ahafahanay mangatam-pahamelana ankahalalana sy ampahabe maso raha nisy fifandonana. Izany dia fotoana tena mahafinaritra satria dia fantatra fa tsy misy ninninina intsony, fantatra fa voavela heloka ianao. Ny fotoana tena azahonaina indrindra dia mandritra ny fitsaona masina satria ao no hanovozana aina ka hanavoazan'Andriamanitra indray ny fiombonanay. Namana i Jesoa, sakaiza matoky izy, tsy mamitaka na oviana na ovinina, ka taminy no nametrahako tanteraka ny fitokisako. Fantatra fa tiany loatra ny mahatoky azy tanteraka tsy misy fetra. Fa inona ara no fototry io fahagagana iainareo Dominikanina Betania io? Raha miaina io fiombanam-piarahalahiny ao amin'ny famindram-po io ireo maserareo ankehitriny dia satria miorina ao anatin'ny fanantenana ny antsony. Tantara raikitra mandrakizay ao ampon'ireo maseran'ny Betania izany. Tantaran'ny mpamory hetra izay tonga mpiandro fonja ka nahatsapa noho ny tantaran'ny Marie Madeleine fa ireo mpanota matevi-koditra no manana ny tokony ilaina mba hahatongavana olo-masina lehibe. Io tantara io dia tantaran'ny Mon-Père Jean-Joseph Lataste, toriteny tao amin'ny fikambanana Dominikanina Frantsay izy. Nanomboka ny 15 septambra 1790 13 taona izy tamin'ny nandefasan'ireo lehibe any Astany Gironde France. Mba hitory amin'ireo gadra vehivavy misa 700 ao amin'ny fonjan'ny Kadiak izay lapataloha mandritra na laretirety iray maharitra 4 andro. Tsy haiko lazaina aminareo ny fihetseham-poko tamin'ny fotoana voalohany dirako tao amin'io fonjo io. Ny tafy akanjo tena ratsy izay nanome azy ireo endrika tsy mateo-ty ireo vehivavy ireo. Na dia tsy te tsara ivelana azy aho dia lasa voasarika ny tsara toy ny olon-drehetra. Tsy misy afa-tsy zavatra maharikoriko manko iainan'ireo vahoaka ireo. Lehibe tao Kadiak i Mon-Père Lataste, izany hoe ny fanolompodirindrina tamin'io fonja io ka nahareza rehetra mety ho lazain'ny mpiaramonina amin'ireo vehivavy voafonja ireo. Hatramin'ny taona 590 tao Kadiak, rehefa miresaka momba ireo vehivavy ireo dia atao hoe ireo tovovavy very. Manao asa an-terivozina, voagadra ny aiziny fahatsiarovana mamirifiry ny heloka vita. Ireo vehivavy ireo dia miasa mandritra ny 12 ka hatramin'ny 13 ora isan'andro ao anatin'ny fahanginana tanteraka. La prison au 19e siècle. Ny fonjan'ny taonjato fa 910 dia toerana fananarana tanteraka ireo voafonja amin'ny alalan'ny zavatra roa lehibe dia ny asa sy ny fivavahana. Koa tamin'izany dia noheverina fa fananarana ny voafonja ny asa masina rehetra. Fomba fampiasana tsy azo leferina ny fivavahana sy ny finoana izany tao anatin'ny fampianarana diso tanteraka tamin'izany ary tao anatin'izany rehetra izany indrindra no nahatongavan'ny Mon-Père Lataste. Tsy anelingelenana ny asa an-terivozina izay ampanaovina ireo vehivavy ireo dia amin'ny 4 sasany maraina ao amin'ny lasapelin'ny fonja i Mon-Père Lataste vao samy mitondra ny feon'Andriamanitra, anadahy sy namana ireo vehivavy no afahambaraka
sy avoahelikiliky ny fiarahamonina ireo. Ry anabavy malalako, tsy fantatro raha mba tandrinareo izao. Ny voalohany, ahoana ny fomba ny antsoko anareo? Anabavy malalako. Ary avaiza moa ny mahasarobidy anareo amiko? Ianareo izay adino sy hoesoeson'ny olon-drehetra? Isika ny mpanao ny asan'Andriamanitra izay tia anareo. Nanalaim-baraka aza ianareo. Ary izao indray, dia mijoro tsy hita maso eo amin'ny varafaran'ny fonareo izy. Ary miteny moramora aminareo hoe, ry zanako, omeo ahy ny fonao. Ho an'ireo vehivavy rehetra ireo izay nanao eloka bevava ny telo ampahefany dia manohy manazava izy. Fa ireo fandrarahana antery atao amin'izy ireo dia mety ho tonga lalàna iray isan-kaizana amin'Andriamanitra. Il les compare à des moniales. Ampitany ampitokamonina izy ireo. Noho izany dia manasa azy ireo izy amin'ny fiainam-pimazinana an'Andriamanitra. Tenenina izy ireo hoe ankehitriny, tsy afaka mivoaka ianareo, anelanelan-drindrina efatra ianareo, anaty fahanginana, miasa ianareo, mivavaka ianareo, ary dia mitovy amin'izany koa ao anatin'ny monastera. Saingy hoe any amin'ny monastera ny mpitokamonina dia nisafidy, ianareo kosa antero nahatongavanareo teto. Kanefa afaka manome an'io fomba fihevitra io amin'ny kalalahana ianareo. Hany ka tena mahagaga ny mahita fa ho an'ireo vehivavy ireo izay voatazona anatina tontolo iray mihiboka. Mampivarahontsana tokoa ny fonjan'ny Kadiaka tamin'izany fotoana nitorian'ny mopera latasy tateny izany. Nahatratra 500 isan-jato ny tany fahafatesana isan-taona. Ka atao anatin'ny tontolo iray mihiboka io no nitenenan'ny mopera latasy tazy ireo hoe anananareo foana ny fahafahana fomba fihevitra, anananareo ny safidy ny fomba fihevitra. Hifararemitra eto fotsiny ve ianareo sa hisafidy ianareo ny iaina izao fiainana lozan-tany izao an'Andriamanitra? Ao amin'Andriamanitra? Fantatr'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ny fanahinareo rehetra dia mianjaka eo anoloan'ny fijeriny. Izy foana izany hatrany amin'ireo singa mampitohy faran'izay miafina, hatrany amin'ireo mampikombona momba ny tena manokana. Noho izany, inona ary ireo antony fahalavonareo? Fintiniko amin'ny fotony telo lehibe izany. Ny havana na fitiavana ny tsy fiankinan-doha, ny fitiavana ny fahafinaretana, ary ny fitiavam-bola. Chez le Père Lataste, eo amin'ny mopera Lataste dia misy tsindrim-pitenenana mavesa-danja eo amin'ny famindram-po sy ny fahamarinana. Ary tena lasa mandeha lavitra izy anatin'ny famindram-po nefa tsy mivilivily mihitsy momba ny marina no sady tsy manao mihitsy ny ratsy ho toy ny tsy misy. Tanatin'ny toriteny, tsy mba nisy mihitsy filazam-pamantarana teo amin'ny fahotana sy ny asa ratsy. Mora nefa ny niteny hoe ny fototry ny fahotanareo dia ny asa ratsinareo. Tsia, tsy nisy izany. Tsy voatery ho izany foana, satria i mopera Lataste dia nanatra tamin'ny masina Thomas, ka mba ilazana fa misy fahotana dia mila ny asa moraly izany hoe asan-sitrapo sy malalaka. Ary teo am-pianona ireo vehivavy ireo, tao amin'ny trano fikonfesena dia natsapa tsara izy fa tantara marobe no tsy nahitana ny fahalalahana avy amin'ireo vehivavy ireo. Fa voaray tanatina toe-piainana mahonena lozan-tany izy ireo, izay nahavety tanteraka ny fifezan'izy ireo ny nataony. Noho izany raha samy mijanona eo, dia mety hiteny isika hoe mamenatra ny ilazana amin'ireo mpanao ratsy ireo, fa tsy tompona andraikitra izy ireo. Tsy mopera Lataste no lehibe ny fitsarana, tsy anjarany no mitsara ny andraikitry ny asa ratsy. Tsy manankina mihitsy ny didi-pitsarana mahakasika azy ireo izy, fa eo amin'ny fomba fijerin'ny konsiansa kosa, izany hoe eo amin'ny fomba fijerin'ny fahotana, ka rohany hoe taiza izy ireo no nanao izany fanahiniana sy malalaka.
ary iverenana trainam-piandohana anatin'ny toriteny ilazana hoe fa tamin'ny fiafarana angamba ianareo vao raitateraka tao anatina toe-piainana izay nahaverezanareo ny fahalalana rehetra kanefa nanao safidy ianareo tamin'ny fotoana sasany ary nilaza taminareo ny conscience anareo tamin'io fotoana io fa mivily lalana amin'ny ratsy ianareo ary izay ny fahotana ho an'ny olombelona rehetra na inona toe-piainana misy azy dia misy foana ny toeran'ny fahalalahana ka ny toeran'ny fahotana dia amin'io misafidy ny tsara ve isika rehefa malalaka ny misafidy izany sa kosa mandahy izany isika amin'ny fotoana iray manao famitahana amin'ny Marie Madeleine izy izay nomen'ny fahotana apetra no fanompoana an'Andriamanitra izany avy eo tenenina izy ireo hoe ianareo koa manova toy izany izay rehetra nananareo ny fahatandrananareo ny fahaizanareo ny sary an-tsainareo izay rehetra azonareo napetraka ho fanompoana ny ratsy omeo an'Andriamanitra izany izao dia mametraka azy ireo manoloana safidy izy ka tenenina izy ireo hoe misafidiana ianareo dia inona no miseho raha manao arak'izany ianareo izay tsy nitsoniavin'ny olona sy alany ho tonga olon'Andriamanitra ianareo ireo fanahy ankamamen'ny mpamonjy ny tian'Andriamanitra ambony zavatra rehetra dia ny hodiavina dia miteny Mopera Lataste mba ho fanolorany tena ho antsika Andriamanitra dia tsy mijery na izy antsika taloha fa ny maha izy antsika amin'izao ny mahakasika azy raisiny eo amin'izay misy azy ny mpifanatrika aminy ka lazaina izy ireo hoe ny lasa dia momba ny lasa fa eto ankehitriny amin'izao fotoana izao raisinareo ve ny fanomezan'Andriamanitra ny farany amin'ny fototra izany dia misy ny fivavahana eo amin'ny fahotana sy ny mpanota izany hoe na inona mety ho faratsy ny zavatra natao ilay olona amin'ny teolojia kristianina dia tsy hitafantarina tanteraka mihitsy tamin'ny nataony noho izany ny fijerena azy tamin'izao fotoana izao dia manome fahafanany ny tena iona amin'ilay olona tsy voaelingelo ny zavatra izay nataony ary amin'ny andro mifandimby i Mopera Lataste eo ampiainona ireo vehivavy tsirairay tsy hitandrona avy zanana dia mibanjina ny asam-panafahany famelan'Andriamanitra anatin'ireo fo ireny izay ny ho an'ny ankabeazany dia nodisoana tamin'ny kasiahana voafitaka sy voatolotra teo amin'ny fitsaran'ny olombelona dia notenenina izy ireo hoe mamela ve ianareo afaka mamela ve ianareo dia namalitra zareo hoe efa ela aho no namela ary isan'andro aho no mivavaka ho an'iny olona iny tamin'ireo zavatra nijaliana dia namela ry zareo noho izany dia tsy misy zavatra ny lasa intsony ao amin'izy ireo tsy misy voasimba intsony tena voary vaovao no hitan'ny Mopera Lataste eo dia hoy izy tena akaikely amin'Andriamanitra zareo mihoatra amin'ireo masera ny fibanjinana sasantsasany ao natamiko rehefa nitory teny teny amina fiatahana masina ireny aho izany nahasangany anay vonona izy ireo sokafana ho azy ireo fotsiny ny varavarana dia izay ary tamin'izany teo ampivavahana rivo teo anivon'izy ireo toy ny anadahy nanoloana ity zava-misy azo tsapaitanana izay famindrampo ihany dia tampoka teo naharay tsindrimandry izy vinavina tena faran'izay vaovao atsofoka anaty fiainana religiozy fibanjinana dominikanina ireo vehivavy voafonja izay mety manam-paniriana sy manana anso teo amin'ny faran'ny fitahiana masina nanoloana ireo vehivavy voafonja sy ny mpiasan'ny fonja dia nizary izy heverina omeloka izy ireo tsy misy akory izany taloha izany dia marina fa efa ela no nitsahatra ny mahameloka azy ireo
azon'izy ireo indray tao anatin'ny tomany sy tao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra ny fahadiovam-po faharoa. Eny ry zanako, na inona lasanareo, aza mihevitra anareo toy ny gadraintsony, fa ataovy toy ny fanahy voatokana ho an'Andriamanitra koa ianareo, manaraka ny fanahin'ireo religiosy. Tena fivadian'ny tantarana ambony ambany izany tamin'ny taonjato fahasivy-ambin'ny-folo. Tsy azo nieritreretina teny amin'ny fomba fijery ara-piarahamonina fotsiny ohatra dia tsy nisy olona afaka nandray na dia ho mpiasa an-trano fotsiny aza anireny olona nivoaka ny fonja ireny, ary tsy afaka hiditra amina monastera izany mihitsy miaraka amin'ny vesatry ny lasanao, tena tsy vita. Nedy daholo ny varavarana rehetra, ka raha ny fiainam-pibanjinany religiozy io no tena faratampony, io no avolenta indrindra. Ny fiainam-pibanjinana no tena enikazy eny-boninahitry ny fiangonana, ary indro fa imamperlatasta indray ity no manao ireto gadravavy ho religiosy-mpibanjinana. Miavaka amin'ny mahazatra tena miavaka. Mazava ho azy fa nanana olana marobe izy mba hampanikena izany rehetra izany, nefa dia vita soa aman-tsara. Io ny fahagagan'ny Betania, ny asa Andriamanitra. Ary niteny foana izy, tsy asako velively io fa Andriamanitra no naniry an'izany. Io no tena fanetretenany lehibe. Tsy mbola niteny mihitsy izy hoe izao no te hanorina. Tsy, fa asan'Andriamanitra io, fitaon'Andriamanitra fotsiny ihany ao amin'io asan'io. Hery taona taorian'ny toriteny voalohany tao Kadiaka dia nasaina indray mamperlatasta hitory amin'ny fiatahana masina faharoa noho ny fangatan'ireo gadravavy. Ary nahatsikaritra izy fa izay hevitra natolony azy ireo dia nitanterahan'izy ireo izany. Izany hoe niainan'izy ireo iny taona iny tamin'ny mpiheverina sahady ny fiainana tena fitokana monina mivavaka ao am-ponja. Ary manamafy azy tanteraka izany ao anatin'ny vinavinany, ary manomboka tamin'ny fotoana io dia nanolo tena nataony vaindohan-draharaha ny fahatanterahany vinavina io. Nanomboka teo dia niazakazaka be ny raharaha. Tamin'ny marsa 1970 mba ho fampafantarana io vinavina tranon'ny Betania io, dia nanaparitaka lahatsoratra izy ireo tafarina sy nanaitra niaraka tamin'izay ny fiheveran'ny olona sy ny politika. Raha ireo vehivavy voafonja ireo no tafarina tanteraka eo imasin'Andriamanitra, dia nahoana ny fiarahamonina no mbola tokony hanohy hanilikilika azy ireo raha hatr'izay mivoaka ny fonja izy ireo? C'est un geste politique, la fondation de Béthanie. Ny fanorenana ny Betania dia hetsika politika iray. Somary tena nagaga ihany nahita hoe niezaka hampahafantatra ny fisian'io trano io izy. Nefa ary ilay izy tsy mbola tsy nisy akory, satria izany tokoa ny alehibe ny asa ara-apôstôly ny Betania. Ny fahafahana miteny fa any ananany eto an-tany, ao anatin'ny fiangonana, anatin'ny filaharana dominikanina, ny vehivavy ny ainan'ny fonja, ny ainan'ny fivarotantena no lasa religiosy ny fibanjinana. Dia ampy izay. Nanomboka ny May 1970 na dia teo aza ny fiverimberenan'ny olana, dia hita soritra ny fanorenana tamin'ny fahatongavan'ny mamera Henri Dominique Navonjy, religiosy ny fampafantarana ny Tours, izay tonga ho lehibe ny voalohan'ny Betania. Tamin'ny Jolay 1970 dia hita ny trano tao Francine le Château akaikin'ny Besançon. Vita haingana ny fividianana no ilay ramatoam-panan-karena iray mpanao soa izay naka toerana tsy satry tao amin'ny efitra nisy ny mamperlatasta tao anaty fiaran-dalamby. Dia avy tamin'izany no nanorenana ny trano Betania ny 4 Aogositra 1970. Tonga tsikelikely ireo masera voalohany sy ireo nahavita ny figadrana.
dia ny fanesester zareo nandritra ny taona ny fanjimby sy niparitaka tamina firenena maro hatramin'izao. Io tantarany Montperlatasy io nampandeha ireo lehilahy voafonja amin'izao fotoana izao anaradian'i Kristy ao amin'ny fonjany Norfolk any États-Unis. Hatramin'ny 790 tao amin'ny rindrina izay mitazona azy ireo io ho an'ny sasany mandra-pahafaty dia nanolo-tena izy ireo hizara fiainam-pikambanana sy vavaka tao am-ponjan'izy ireo. Avy amin'izany nanorenan'izy ireo ny fihavanan'ny mpiraharaia Dominikana antsoina hoe renin'ny famindrampo. Amin'izao alahady 3 Jona 2024 izao ao Besançon Frantsa dia olona maherin'ny 5,000 no vory-lanina amin'ny fanandrantana ny mopera Jean-Joseph Lataste ho olo-tsambatra. Amin'ny fianonan'ny toritenin'ny mpampianatra ny filaharan'ny mpitoroteny Montpera Bruno Cadore dia afaka mivavaka isika amin'ity volana ity ho an'ireo masera Dominikana Betany ary miaraka amin'izy ireo ho an'ireo lehilahy rehetra sy vehivavy rehetra izay any am-ponja ny andry ny fahafahan'ny famelan'Andriamanitra. À Cadillac, dans cette prison, ao Cadillac anatin'io fonja io dia miresaka amin'ireo vehivavy voafonja ny tenin'ny ty mpitoroteny tanora manao ny akon'ilay Andriamanitra izay miresaka amin'ny vahoakany mba hanafaka azy amin'ny fahaverezan-jo sy hanome azy ny fahafahana. Ry anam-pavy-malala, ry rahalahy, io fahafahan'ny famelana io atao antsika izany ankehitriny. Isika rehetra dia antsoina mitraka ny loha mba hiaina ny mahazanak'Andriamanitra. Ny teny amin'ity volana ity dia amin'ny filazantsarany Lioka toko 7:7. Mitantara n'ilay vehivavy mpanota izay tsy nitsahatra nanoraka ny tongany sy nanondraka diloilo-manitra izany dia hoy Jesoa. Ny fahotany ireo eloka be nataona dia voavela satria be fitiavana izy.